Ho antsika rehetra mandrakariva lery avana ny fahasoavana fampianarana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Za eto dia te hitodika anareo aty am-piandohana hoe raha tezitra moa ny olona anankiray dia manahoana ny tarehiny? Mba teneno amin'ilay olona akaiky anao anie zany. Indraindray izany tarehin'olona anankiray rehefa tezitra. Dia mahagaga ianareo a! Tezitra nareo mitsikitsiky ireo taiza izy olona tezitra mitsikitsiky. Ary indray ny olona anankiray rehefa marary vazana. Mbola mitsikitsiky ihany ve? Manahoana e? Ha? Tonga, olona anankiray indray ary nandalo olana. Olana goavana io, manahoana ny tarehiny? Tsisy mahita nareo nanaka tsisy mahazo moyenne mihitsy aza a! Ary olona anankiray rehefa faly izy mahita tsara ohatran'aiza izy rehefa faly? Jereo ilay olona akaiky anao e! Ilay olona akaiky anao anie no tiako resahana e! Fa nahoana izy rehefa faly? Dia ny fanontaniana izay apetrako indray an, mbola tianareo ve hanontaniana ihany? An? Sao dia misy hoe zavatra tsy tiako mihitsy ny fanontaniana io. Misy olona ve izany? Ary manahoana indray ny olona anankiray an, rehefa atao hoe mandray fahasoavana izy? Manao ahoana ny tarehiny? Sady tsy mahay tezitra. nahay ah. Eto angamba dia raha roa raha toa za mametraka izany fanontaniana izany fa ny Salamo faha 66 an, andininy fahavalo hatramin'ny andininy faha 12, io no ho raisintsika eo anivon'ity alahadin'ny sekoly ity ho fampaherezana, indrindra moa fa manoro antsika ny atao hoe ny toetran'ny olona anankiray izay nafahan'Andriamanitra. Dia mivandravandra be mihitsy raha mihaino tsara nareo ny famakiana ny teny a! Dia ny andininy fahavalo. Raha mba mety anareo an, dia ataontsika hamaky an'io teny io. Hoe amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Isaorana Andriamanitsika ry ny firenena ary asandrato ny feo fiderana Azy. Ny tsara fantatra ry havana dia am-piandohana dia izao hoe ity salamo anankiray ity izany an dia mpanoratra tsy fantatra no nanoratra azy. Inona tsara ity salamo anankiray ity? Mpanoratra tsy fantatra. Fa ny zavatra mahafinaritra kosa. Hoy ny mpandinika, ary iombonan'ny mpandinika rehetra izany hoe, Nosoratana izao salamo izao taorian'ny fandresena lehibe tamin'ny ady natrehan'ny zanak'Israely. Averiko indray, nosoratana izao salamo izao Taorian'ny fandresena lehibe manoloana ny ady izay natrehin'ny Zanak'Israely, dia nisy mpianatra sekoly eto, nisy olon-dehibe eto, nisy mpanompo eto. Aiza aiza eo amin'ny tantaran'ny Zanak'Israely ary izany no nahatonga an'ity soratra ity hipetraka eto amintsika amin'izao fotoana izao? Izay mahay an, omeko bonbon anankiray. Sa omeko siligon. Sa hoentina amin'ny casquette izany an? Aiza ho aiza? A? Valiny ry havana satria lasa taraiky le mitsika mamaly an, ny valiny an dia teo amin'ny fotoana izay fantatra fa nampiady saina ny zanak'Israely rehefa nivoaka avy tany Egypta izy ireo ka nanoloana ilay Ranomasina Mena, ary indrindra moa fa ny fahafahan'izy ireo tamin'ny izany Ranomasina Mena izany. Teo. Tonga tonga ity olona anankiray ity nanino? Nanoratra. Ary nanoratra inona izy? Io resaka amantsika ampahamafintsika io an, nisaotra an'Andriamanitra izy. Ary tsy vitan'ny nisaotra an'Andriamanitra fa nitaona ny mpiray firenena haninona? Haninona? Hidera an'Andriamanitra. Satria teo anatin'ny kihon-dalana anankiray ny zanak'Israely. Ary kihon-dalana izay hoe nitoeran'ny tsirairay avy hoe ho faty ve isika androany sa ho velona. Satria ny maramila Egyptiana efa hita mihitsy ary. Avy izy ireo nefa teo amin'io ranomasina io. Inona no zavatra hitranga? Sasa moa fa rentsika araka ny tantara fa nilaza hoe Arona ihany angaha maty tany Egypta toy izay maty aty amin'ny désert aty ka ho lanin'ny vorona ny fatiny. vadinay. Izay ny zavatra nieritreretin'ny sasany. Tao anatin'io ry havana, Andriamanitra naniraka Mosesy hoe raiso ny tena hapoho ny ranomasina. Fa ny fotoana nanaovan'i Mosesy an'izany dia naninona? Nizara roa ilay ranomasina ka tonga lalana niampitana iza? Ny zanak'Israely. Tany ampitan-dranomasina. Izay milaza amintsika fa Andriamanitra kay ao anatin'ny sarotra mahay manao inona Izy? Mahay manao inona? Mahay manao lalana Izy. Antsika rehetra ry havana dia taomina amin'izany amin'ity androany ity satria mazava ny lohahevitra nomena antsika hoe iorenan'ny fahafahana ny Tompo. Amin'ny zavatra rehetra izay hitanao fa sarotra izany dia ambara izany fa misy foana ny lalana raha mitodika amin'iza ianao? Mitodika amin'inona? Andriamanitra ianao. Eto ry havana dia manampy antsika betsaka mihitsy ny mpanao salamo. Ary raha tsy jerentsika afa-tsy ny andininy fahasivy dia tonga dia hitantsika ery sary kay izany izany ny zavatra nisy niainan'ireto zanak'Israely ireto. Ataontsika rehetra mamaky andininy fahasivy hoe, Izay mampi. Hentitra ny fanahintsika amin'ny fiainana ka tsy mamela ny tongotsika hangozohozo. Aza mitokiavana ilay Andriamanitra. Ny olona izay navotana ary miaina izany fanavotana izany, na ny olona izay novonjena ka miaina izany famonjena izany, ny olona izay nafahana ka miaina izany fanafahana izany dia mazava fa fanahy mitoetra amin'ny fiainana, izay ny fanahy ao anatiny fa tsy mitoetra amin'ny fahafatesana. Ary tsy vitan'izany, ajoron'Andriamanitra, izay ilay tongotra tsy mamozohozo eto, ajoron'Andriamanitra izy, fa tsy apetrak'Andriamanitra hamozohozo. Izay ilazana amintsika fa sady manao lalana Andriamanitra no manamboatra ny toe-piainantsika rehetra. Ka etoana araka izany ry havana dia taomintsika amin'izany ampahan'ny fahamarinana eo ambany masontsika izany fa Raha miteny ny Soratra Masina hoe Izy no Ilay tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay, ny Zanak'Israely tsy fitaka izany mpihavana satria vahoakan'Andriamanitra na olon'Andriamanitra izy. Ary ianao koa raha olon'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra, vahoakan'Andriamanitra dia ambara aminao izany fa omen'Andriamanitra anao. Tsy mba ampitoeriny ao amin'ny fahafatesany ianao. Ary izay no nahatonga azy dia niteny ao amin'ny Jaona toko fahenina andininy fahavalo amby efapolo hoe, Izay mino Azy ozy dia manana fiainana mandrakizay. Ka ny fanahinao izany raha ny marina tsy ho faty mihitsy rehefa mitoetra ao anatin'ny atao hoe maha olona vitan'Andriamanitra ny famonjen'Andriamanitra. Ka satria nomen'Andriamanitra an'izany fahalehibiazana izany isika ry havana, dia izay izany no manampy antsika rehetra rehetra isan'andro isan'andro. Raha ny fiainanao izany dia fiainam-panafahana. Ka tsy hoe mendrika ianao manafaka. Mbetika ianao voafatotra, mbetika ianao voavonjy, mbetika ianao an misy zavatra mahazo anao. Non. Rehefa miaraka amin'Andriamanitra ianao an dia mandrakizay izany. Ary izay ilay fiainana mandrakizay. Ary mampahatsiahy antsika koa amin'ilay Jaona toko fahafolo andininy fahafolo tapany faharoa hoe, Izaho avy hozy mba hananany fiainana ary fiainana dia ao amin'i Jesosy izany raha ny marina tsy misy inona? Tsy misy fahafatesana. Ary na dia efa maty aza mbola Ilay teny mazava be mihitsy mbola Jaona ihany toko faha-11 andininy faha-25 ilay milaza hoe, Izaho no maty sy ny fiainana. Dia inona toa? An? Izay mino Ahy hozy na dia maty aza dia mbola velona indray. Fanontaniana izay mipetraka ry havana, Inona no safidinao? Hitoetra amin'ilay tontolo tsy misy an'i Jesosy ve ianao sa ndeha hipetraka amin'ilay tontolo feno, indrindra moa feno fanatrehan'i Jesosy? Raha ao aminao tokoa Jesoa Kristy ry havana, ny fiainako izao fiainana izao dia fiainana fisaorana sy fiderana an'iza? An'Andriamanitra. Ary izany ry havana no mariky ny olona izay atao hoe nohafahan'Andriamanitra izy. Fisaorana sy fiderana an'iza? An'Andriamanitra. Ary fisaorana satria namaly azy ny andininy fahasivy teo. Fa raha mandray tsika ary tiako izy ity ho entinareo ho devoir à la maison. Manomboka amin'ny andininy fahafolo hatramin'ny andininy faha 12 tapany voalohany dia nilaza izy hoe ireo no karazana zavatra izay nataon'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany, fa nataon'Andriamanitra ho an'iza? Ho antsika koa amin'izao fotoana izao. Raha isika anankiray hanampy anareo amin'ilay devoir ary sopapa isika, jereo ny andininy fahafolo. Ary ilay manomboka ny andininy voalohany tsika mahita ilay teny malagasy mazava be mihitsy hoe efa, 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 miverina imbetsaka io teny hoe efa. Inona ary no hitantsika amin'ny andininy fahavolo ry havana? Miaraka isika rehetra rehetra hoe. Fa efa nizaha toetra anay ianao, Andriamanitro ô. Efa naninona hozy e? Nanadio anay ianao tahaka ny fanadio volafotsy. Amena. Eto moa ry havana dia ambara izany fa ny toetran'ny zanak'Israely tamin'izany no hitan'Andriamanitra, fantatr'Andriamanitra, tsisy niafina tamin'Andriamanitra. Adino moa fa nandritra ny fanandevozana, izay tena taonjato maro mihitsy. Fa inona anefa ny zavatra mahafinaritra? Na dia nanahoana aza ny toetran'ireo zanak'Israely ireo ary tany Egypta, Andriamanitra nanino hozy? Nanadio. Ary nanadio tahaka ny. Fanadio volafotsy amin'ny mena. Ilay mena eto moa izany ilay afo mafana be ireny. Ireny no fanadiovana ny volafotsy. Inona moa fa ny vola mena koa. Ary izany ry havana, ilay sarintsika rehetra rehetra ireto. Tao anatin'ny tsy fahalalantsika, mino moa fa tena ao anatin'ny atao hoe naha andevo antsika amin'izao fiainana izao ary dia hitan'Andriamanitra ianao. Ary izay no nahatonga Azy naniraka ny Zanany lahatokana dia Jesoa Kristy ho faty hamonjy antsika ary Nandatsaka ny rany izy haninona? Hanadio antsika. Ary raha izany no mpihavana, no notanterahan'Andriamanitra tamiko taminao, inona ary no andrasan'Andriamanitra amintsika? Velona ihany ilay andininy fahavalo eto hoe, Misaora Azy, asandrato ny. fiderana an'Andriamanitsika. Dia ny havana mba atao misy heviny maha kristianina anao. Satria zany no problème tsika. Tsy hoe mora be mihitsy ny lalan'ny kristianina e! Fa jereo, inona ny zavatra mamantaran'olona anao fa kristianina? Hoy ity mpanoratra ny salamo ity fa misaona an'Andriamanitsika. Ary asandrato ny feo fiderana Azy. Mahafinaritra ny havana raha tamin'ny fotoan'andro ny mbola nahita an'izany tarika Les Avelines izany izay. Ary nahafinaritra koa ilay hirany. Satria mbola tany amin'ny boite de nuit tany izy no naneno. Voaantso. Ka zay no nahatonga an'izy nihira io salamo faha 34 io hoe, Misaotra an'i Jehovah lalandava, Omako mandrakariva ny fiderana Azy e! Inona moa avy no dikam-bary? Ny olona izay nohafahan'Andriamanitra dia sady misaotra no maninona? Ary ianao? Sa mety mbola mipetraka ianao hoe za anie mbola tsy mpandeha faritra pasitera e! Zay anie izy iny fa anao zany tsy mahafantatra za mbola tsy zavatra mamatotra ahy. Ka zay no mahatonga ny olona manao samy tsisy mahalala daholo hoe kristianina aho. Ary zany no zavatra tena mampalahelo zany. Fantatro fotsiny fa hoe tsy izay rehetra mandeha am-piangonana no kristianina. Fa isika rehetra ireny koa namana dia samy mametraka foana hoe za dia mpanompon'Andriamanitra. Ary maha mpanompon'Andriamanitra anao satria efa nandray an'i Jesosy ianao ary efa afaka ianao. Ny zanak'Israely eto moa izany dia afaka tokoa tamin'ny tanan'ny fahavalo. Ary mbola confirmation io nataon'Andriamanitra taminy io hoe tonga teo amin'ny ranomasina mena dia vohain'Andriamanitra ny lalana ary tafiditra fahavalo izay nanenjika naringan'Andriamanitra tao anatin'ilay ranomasina mena. Ary ianao koa ry havana dia ambara fa Ny fahavalo izay nanenjika anao anie efa teo amin'ny hazofijaliana Jesoa Kristy nanino? Nandresy azy ary namono nandripaka ny fahavalo. Fa ny fiainanao ankehitriny ry havana, fiainana kristiana. Inona izany ny fiainanao ankehitriny e? Fiainanao ankehitriny, fiainan'olona afaka. Ary mamarana azy aho satria nomeko devoir aloha aho, ny andininy fahafolo hatramin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo tapany voalohany fa ny faharoa ambin'ny folo tapany voalohany fa ny faharoa tapany faharoa amin'ny faharoa ambin'ny folo dia jereo tsara anie e! Hitanareo ve ilay teny? Aorianan'ny point virgule, inona ny zavatra misy? An! Fa ny tonga indray mivoaka amin'ny fitahiana mahatretrika iza? Iza? Andriamanitra. Ka ny fiainan'olona afaka izany dia fiainan'inona? Fiainam-pitahiana ry havana, ary fitahiana maha. Inona moa ilay hoe mahatretrika rahalahy? Bobaka. Dia mba jereo kely hoe manahoana ny fiainanao ankehitriny. Dia mahagaga, misy olona tonga eto mbola mitondra mail azy ihany. Mety ny sasany any am-piasana, sasany amin'ny namany, sasany amin'ny fiarahamonina, sasany maro e, maro. Fa eto ry havana, porofo ny fahafahana izay nataon'Andriamanitra ny zanak'Israely, ny fametrahany ireto zanak'Israely ireto ao amin'ny fitahiana maha mahatrika. Ka ianao izany raha marina ry havana dia ambarao mihitsy vao andeha hianatra ny andeha hianatra no izy. mihitsy, indrindra moa fa rehefa examen ohatra ny mpianatra satria ao anatin'ny alahady sekoly tsika ity na hoe andeha hianatra mihitsy aza dia ataovy mazava fa ianao dia olona voatahy ianao. Maninona tsara? Dia teneno izany ny olona akaiky anao hoe olona voatahy kay ianao io. Sa? Jereo olona anankiray tsy niresahana teo olona voatahy kay ianao io. Na tsy voatahy tsindraindray an, fa voatahy matetika. Ary raha marina aza isan'andro. Ary inona no mahatonga an'izany? Satria ilay Andriamanitra isika ry havana, ilay Jesoa Kristy izay ekentsika ho Tompon'ny fiainantsika, na dia maty aza Izy dia mbola naninona? Nitsangana tamin'ny maty ary voaporofo fa velona mandrakizay Izy. Donc izany Andriamanitra mitahy anao isan'andro isan'andro. Fa inona anefa no andrasana aminao ry havana? Amin'ny maha olona voatahy anao, fa sahia mitodika amin'Andriamanitra. Ary rehefa feno fisaoran'Andriamanitra ianao, fa fideran'Andriamanitra, dia miteny anao aho fa hitombo ao anatin'izany fitahiana izany ianao. Raha mpianatra moa dia mazava ho azy, haninona? Ho afa-panadinana. Raha sixième izy androany an, amin'ny taona ho avy izy firy M? Firy M? Ary raha cinquième izy amin'ny taona ity, firy M izy amin'ny taona ho avy? Ary raha quatrième izy amin'ny taona ity, firy M izy amin'ny taona ho avy? Ary raha troisième izy amin'ny taona ity, firy M izy amin'ny taona ho avy? Seconde izy amin'ny taona ity, firy M izy amin'ny taona ho avy? Ary raha première izy amin'ny taona ity, firy M izy amin'ny taona ho avy? Ary raha terminale izy amin'ity taona ity, firy M? Firy? Resy lahatra amin'izany ve ianareo sa tsy resy lahatra? Ary mino an'izany ve ianareo sa tsy mino? Resy lahatra ve ianareo fa voatahy tokoa ianareo? Efa hitanareo ve ilay Jesosy tonga lalana ho antsika ka niteny hoe izaho no lalana sy fahamarinana ary tsy misy mankany amin'ny Ray raha tsy amin'ny fahamarinana mitoetra. Fa ny toetranao ry havana, apetraho mazava. Manomboka androany, misaora Azy. Hitanareo ve ilay teny manitra be hoe misaora Azy izy amin'ny zavatra? Amin'ny zavatra rehetra. Hoe ananambo niaraka tamin'ny angivy izao ny laoka androany an, dia inona no tokony atao? Fa tsy hoe rehefa ananambo sy angivy izany an! Zany no masaka io zao hoe anankaranao vavaka ka! Sa tsy enao? Inona no tokony atao ao anatin'izany? Misaotra Andriamanitra ny amin'ny ananambo sy angivy izay noloanina ho anay androany. Mety izay fa vonona hihinana an'izany. Fa tsy hoe rehefa andro alahady dia tsy maintsy saosy foana, saosy foana, saosy foana. Ary kingakinga ery raha vao miloatra eo ambonin'ny latabatra eo ilay saosy dia hoe, Andriamanitra misaotra anao izay fa tena tsara be ilay menu tarehy aty an! Ay ay ay! Indrindra moa fa mama niova hevitra izay hoy izy mama hoe, ataoko hovitra indray izany ny androany an! Misy mivavaka ve? Iza zao hivavaka amin'ny hovitra miaraka amin'ny vato sy hatrany an-tanàna? Hitanareo misy tsy manangana sasany. Azontsika tohizana ry havana ny toriteny fa ajanony koa ny olona afaka na ny olona vonjena na ny olona navotana, navotan'Andriamanitra mazava ho azy, dia misaotra sy midera Azy. Ka angatahako ianao manomboka androany, mba hahafinaritra rehefa miresaka amin'ny namanao ianao an, dia ny hoe misaotra, misaotra an'Andriamanitra ry razana an, eh nahita an'ity andro vaovao ity indray, misaotra an'Andriamanitra aho fa salama tsara, misaotra an'Andriamanitra aho fa tena Nahazo fiara vaovao ahiahiahy. Misaotra an'Andriamanitra aho fa ho afaka amin'ity taona ity za sixième hitanao io an, ho cinquième amin'ny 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 taona ho avy. Any e! Maro ny zavatra azo isaorana Andriamanitra. Asehoy aho. Fa mpanompon'Andriamanitra anao ary izany tokoa ianao, satria olona efa navotan'Andriamanitra ary nampitoetra ao anatin'ny fitahiana mahatendrika. Nadinio Andriamanitra io ihany fa sambatra sy ny fiadanana ho antsika tsirairay avy. Amen.